Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny talata 25 jona 2024 amin'ny ora maraina hatramin'ny alarobia 26 jona 2024 amin'ny ora maraina. Hikorontana ny toetr'andro an-dranomasina any amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy noho ny alon-drano ateraky ny varatraza. Hahery na hahery be araka izany ny ranomasina. Hahavon'ny onja, 2,5 hatramin'ny 3 metatra, hahatratra 4 hatramin'ny 4,5 metatra ny any avaratr'i Sambava. Anio alina, 24 jona hatramin'ny zoma 28 jona maraina manomboka ny eo Taolagnaro hatrany Mahanoro. Tombanana hiitatra hatrany amin'ny sabotsy 29 jona kosa izany manomboka eo Mahanoro hatrany amin'ny Tanjombobaomby. Mahazo ny fampitandremana miloko mena ho an'ireo faritra voakasik'izany. Entanina ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Tanjombobaomby hatrany amin'ny Tanjon'Angotsy, Anorana malefaka miatoato. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora ny any avaratr'i Sambava. Hahery na hahery be ny ranomasina. Hahavon'ny onjy, 3 hatramin'ny 3,5 metatra. Hahatratra 4 hatramin'ny 4,5 metatra ny any amin'ny tapany avaratra. Hisy alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona angotsy hatrany Mahanoro. Anorana malefaka miatoato. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina. Hahavon'ny onjy, 3 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Anorana malefaka miatoato. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa izany manomboka ny atoandro ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina. Hahavon'ny onjy, 2,5 metatra, hahatratra 3 metatra manakaiky an'i Taolagnaro. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena, andrahoana mitsitokotoko. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina. Hahavon'ny onjy, 2,5 hatramin'ny 3 metatra, isan'ny rano avy atsimo atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Angaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora ny any amin'ny tapany atsimo. Anonjabe na hahery ny ranomasina. Hahavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra, hahatratra 3 metatra ny any atsimon'i Toliara. Tanjona Angaboa hatrany amin'ny tanjon'i Vilanandro. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra, ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hiaina miandalana kosa izany ny atoandro. Ho avy atsimo ny alina, ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adino mpanonja na anonjabe ny ranomasina. Avo ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjovilanandro hatrany Analalava, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana, ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora ny manakaiky an' Analalava. Adino mpanonja na anonjabe ny ranomasina. Hahavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra, hahatratra 1,5 hatramin'ny 2 metatra ny any avaratr'i Mahajanga. Analalava hatrany amin'ny tanjom-bobaomby, hibaliaka ny masoandro. Miovaova ny fitsokan'ny rivotra manakaiky an'i Nosy Be ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa izany ny manakaiky an' Analalava sy ny tanjom-bobaomby ka ho 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Adino mpanonja na anonjabe ny ranomasina. Hahavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra, hahatratra 1,5 hatramin'ny 2 metatra ny manakaiky ny tanjom-bobaomby.